diovy matetika ny trano sy ny manodidina ho lavitry ny parasy ny voalavo. Fa dio ny mandory tanety, tapenao misandry ny vava sy ny orina raha sendra mitohaka na mihevina. Ady amin'ny pesta, andraikitro sy andraikitrao. Intégrer une école de renom, intégrer Imedia, qui vous propose deux types de formations. Une formation universitaire, une formation professionnelle. Imedia vous présente. Moteur, action. Sy ny zavatra rehetra namoantsika vola tamin'ity volana ity. Be dia be zavatra natao satria mara tamin'ireo fiarantsika no vitanana na kodiarana vaovao. Mba afantatra kely tamin'ny fivoriana aloha azafady. Naka olona avao tsika nampiantsika amin'ilay fanadiovana amin'ilay sisin'ny lalana mila amboarina satria eo no asiantsika an'ilay toerana fitsangatsangana an'ilay ankizy rehefa raha tsy vita ilay izy. Dia ao anatin'izay koa tonalasa mahafantatra kely azafady ianao koa tomatory koa tsy mangatsina tory alina. Dia ao anatin'izay rehetra izay a dia mila mieritreritra koa zany tsika betsaka loatra ty zavatra natao ty a dia mila ahena kely ilay izy. Ianao raha mbola tratrako matory farany eo dia mosaiko manasa tany atsy ivelany atsy fa mila mifantatra kely anatin'ny fivoriana aloha tsika ry ramosea ao dia eto amin'ity ny vola zany a manomboko zao dia ianareo ry natasany miandraikitra an'ilay izy ao dia mifangalana rehetra ny zavatra rehetra momba ny fitaovana rehetra zay mbola tokony ataontsika fa hoany tinganao telefony ity e mba mifantatra kely ao anatin'ny fivoriana aloha tsika aloha ny zavatra ho ataonao zao anatin'ilay izy a ianao maka ny fitaovana rehetra zay tavela rehetrarehetra any amin'ny santi atsika rehetrarehetra any tômôbily lankatikato rehetrarehetra zay ta fitaovana rehetra mbola tavela any dia hoentinao koa ilay volan'ilay mpiasa zay mbola tsy voaloha ilay karaha mandro zareo. E akoatr'izay a miditra kely anatin'ny fivoriana aloha tsika zao fa ajanona ilay fosafosa fa tsy mety. Dia ny eo amin'ny raha hoe refesitsika zany zavatra efa vitatsika fa navita eo eo amin'ny efapolo isanjato mahery zany zany dingana ahoana e tsy ampy kafe ve sai ny timanjoa anareo tsy natoriny tsy ao amin'ilay fivoriana mihitsy nareo inona resaka farana teo zany mafantatra ao hoe tsy ampy kafe aha ny fivoriana fa tsy ny zavatra tsy ampy ampisaka zay no nataninao teo hoe ianao matory fotsiny miverina fantoka kely ianao dia vakio ilay zavatra eo ambony io. Ny firaisankina no hery raha tsy miraisaina tsy tratra ny tanjona. Coupe dans la boîte. Okay.